Namela-takaitra teo amin'ny fidiram-bolan'ny isa mpianakaviana ny fandalovan'ny valanaretina COVID-19 noho ny fahatsapana izany indrindra dia nanantotosa hetsika ny fitondram-panjakana mba hahafahana manampy azy ireo amin'ny asa fivelomana hoentina ihany koa manatsara ny tanàna izany hetsika izany. Tokatrano misa 5000 sy 5000 eo izay sokajiana ho marefo tokoa vokatry ny fisian'ny valanaretina COVID-19 no hisitraka ny hetsika ady amin'ny vona. Isy amin'izany ny fanatontosana tetikasa ka hahafahany ireo fianakaviana ireo mikarama. Amin'ny ankapobeny ara-tsy sosialy sy ny sisa, iny fandalovan'ny aretina coronavirus iny ary mbola ao anatin'ny tantera antsika amin'izao fotoana izao, mbola ao anatin'ilay ady an'ilay izy. Ary izay no natonga ny fitondram-panjakana izany nanao an'izao tetikasa hoe ady amin'ny vohina, satria anisan'ny vohina iny arety mandoza iny sy ny fanarenana manariny tsika amin'izao fotoana izao. Dia ireo tokantrano tena hoe marefo sy tena sahirana nisy fiantraikany mafy dia mafy tamin'izay vokatry ny coronavirus izay a no omentsika hisitraka an'izao imo izao. Io imo io zany raha ny eto Antananarivo mariana fa tsy ny eto Antananarivo ihany no anaovana azy fa any amin'ireo faritra toy ny faritra Tsinanana sy any amin'iny Haute Matsiatra sy manodidina koa hisitraka an'izay. Izany hoe raha ny izy rehetra zany dia eo amin'ny 5000 sy 5000 eo ny tokantrano hisitraka an'ilay izy mandritry ny 20 andro. Raha ny eto amin'ny commune urbaine Antananarivo moa dia tetikasa eo amin'ny 13 eo izany no ataontsika toy omena andraikitra ihany koa ny tsirairay mba ho sarim-piaro amin'ny fananana iombonana eto amin'ity andotapenaka sy ambomanarina ity izao dia anao tsika sady espace vera reny a no anao n'iny piste cyclable iny amin'iny lalana rehetra iny dia amin'ny toerana ambany tanàna toitony sisisa moa rehefa fotoanany orany toy izao dia sahirana amin'ny fiakaran'ny rano sy ny rano maloto rehetra ireny zany dia anamboatra koa tsika an'ireny tetezana amin'ireny sy ny lalakely ireny. Ny tena zava-dehibe dia omentsika koa fanamafisana traikefa zany izay vahoaka miasa toy izao, fanamafisana traikefa amin'ny fanajariana ny tany sy ny espace fera toy izao, ny fambolena amin'ireny hazo sy ny sisa ireny sy ny fanaovana fanajariana zany lalakely sy ny sisa sy ny sisa mitetikasa rehetra ireo. Amin'izay fotoana izay mantsy dia izy ireo ihany, izy ireo no misitraka an'izy io ary izy ireo ihany no sarom-piaro amin'ny sy manamboatra mba ho tena hoe aharitra tokoa izany a ireny asa sy ny tetikasa madinidika ataontsika manerana ny toerana rehetra anaovantsika an'izay. Mikasika ilay raharaha volamena naondrana tsokosoko ary sarona tatsy Afrika Atsimo ny minisitra dia nilaza fa efa eo ampelatanan'ny fitsarana ny raharaha amin'izao fotoana izao.